Indro atolotry ny Le Messager Radio Evangelique anareo anio ilay tantara indray miseho nampitondraina ny lohateny hoe. Ilay fiovana farany. Tantara nosoratan'i. Ravelonarivo Andry Niaina Hugues na Aboaly Mandalina. Ireo ameaina ny tantara. Hiantra ny miaraka amin'ny. Riro, Julien ary Andry. Mandray feo. Julien. Tena manahirana mihitsy ny mitady azy ankehitriny Ranary e! Fa inona anefa no mahalasa ny eritreritra ao amin'izany e? An? Tena mandinika ny hoavin'ireto zanatsika ireto aho e! Ee, tsy misy olana re ny amin'izany ah! Hividianana sarety sy angadin'omby izy dia vita re! Ny tanimbary moa ireo betsaka dia ss! Izay tiany koa re azonao. Ee, izay angaha aloha ka tsy fakako, nefa dia mieritreritra aho fa hanao an'izany ve izy roa lahy ireo raha ny fijerinao anazy? Ohatra hoe ahoana moa izy no tsy hanao re? Ka izao ara jerenao fotsiny, ireny paozin'izy roa lahy ireny ve dia ah! Matoa izy mbola mianatra sy milofatra amin'izao an, dia tsy izaho mihitsy no eritreretiny. Nefa asa aloha izay any aoriana any e! Humm, mbola hita eo ihany re izany fa ny anao koa ka! Fa hono hoa Ranary e! Hein, hoe ahoana? Mba ahoana aloha ny fahitanao ny toetran'izy roalahy ireo e? Humm, raha ohatra aloha ka hoe i Fetra an, dia ohatran'ny hoe itoeran'ny fahendrena mihitsy ny adala. Hein, Ah i Bary kosa tena hum manafintohana kely na mihitsy marina e! Satria nanaovako izany dia izao, henoinao tsara ah! Ino? Fetra rehefa tonga avy mianatra dia mandray ny raharahany ary avy eo indray dia mandray ny kahie, mamita ny enti-mody sy ny karazany, mamerimerin-desona. Fa i Bary matetika hum rehefa avy mianatra ny hariva na tatakan'izany ny atoandro, i Bary kely izany, Teto ohatran'ny mamofompofona sigara, misy fofofofo-toaka, sady amin'izay indray, zara raha mandray kahie mihitsy. Marina mihitsy aloha izany voalazanao izany Ranary e! Sady izany koa no antony nanontaniako anao e! Fa za aloha tena tohina mihitsy ny foko marina e! Mahita an'ilay zavatra ataony sady tena malahelo mihitsy aho kony. Tena malatsaka ny ranomasoko mihitsy. Inona anefa no malatsaka ny ranomasonao amin'izany e? Ka mandinika ny toetran'izy roalahy ireo anie e! Maninona? Maninona anao izy roalahy? Hum? Inona no dinihanao ny toetran'izy roalahy? Atao ahoana re fa nenao koa nge e! Zanaky ny tena ihany ireny. Zao re no izy e, hein? Andraso fa hiresaka amin'izy roalahy ihany aho re e! Hum, ahitana an'izany. Aza matahotra ianao e! Ie, marina mihitsy aloha izay fa saingy izao no teneniko anao a! Mila resahana ao anatin'ny fitoniana tanteraka izy sa ahoana? Ka izay mihitsy. Ah, zao re no izy a! Manana dinika kely atao aminareo roalahy a! Ka zao, ararato, ararotiko amin'izao hoe fotoana nandehanan'ny reninareo niantsena izao ny fotoana iresahantsika. Hay, eny ary ry dada. Omena anao izay ry dada. Izay tianao lazaina e. Ah, voalohany indrindra aloha dia izao e. Ah, misaotra an'i Se ry Fetra noho ny fahendrena ananan'i Se ary koa ny fahazotoana amin'ny fianarana. Tsapanay fa tena manana zanaka hendry mihitsy izay manana an'i Se. Marina, tena mahafinaritra ka dia Tohizo hatramin'ny farany leroa. Misaotra anareo tokoa aloha satria matoa ne za hendry dia manana anareo ray aman-dreny manoro sy mananatra e! ary mampianatra an'ze lalana tokony aleha ary ny tsy mety sy ny mety. Ahin, ka zao no izy e. Ah, ny amin'izay kosa ry Bary a, mba asiako teny betsaka. Maro ny fihetsika sy ny fiainana asehon'ny se tsy mety ato anatin'ny tokantrano. Isan'ireny ny fandrarana ny se tsy hifoka sigara, ny fisotroana toaka. Mala, malahelo mafy mihitsy ny ren'ise amin'ireny zavatra ataon'i se ireny ry Bary, marina mafy a. Tena, hum, marina tsy tena manampy trotraka mihitsy ny ditran'se ato an-tranatiko. Dia manampy an'izany indray koa dia izao, se ato ohatran'ny tsy miraika amin'izay fianarana ataon'i se mihitsy. Noho izany dia mananatra an'i se raha mbola heverin'i se ho ray aman-dreny ihany izay dia aza heverin'i se tsy fitiavana an'i se ny itenenan'i se. Ajanony mihitsy ry Bary a, ireny zavatra tsy mety ireny a. Hein! Atoronay an'i se mihitsy fa tena aretina ry se no azo amin'ireny a. Azon'i se. Ary dia mety harary koa ry reninareo. Hum! Mety ho tratran'ny aretim-po ihany koa aza amin'ity fananarana an'i se isan'andro isan'andro ity. Tena ajanony ry se marina. Ajanony ry se fa tena mba hajao ny ray aman-dreny marina mafy e. Tena hafahafa anie izany tenin'i dada izany ary mba manontany an'i dada kely hoa. Hoe ahoana ka? Fa nga moa rehefa hoe tsy hendry dia tsy azo lazaina fa zanaky ny ray aman-dreny an? Rehefa maditra kosa izany dia tsy isan'ny atao hoe zanaka anareo mihitsy za an! Hein! Raha ny marina izany dia isan'le antsoina hoe zanaka kitoatoa aho, tena zay mihitsy rangah ny fandraisako an'izany tenin'i dada zany e! Tsy hoe zanaka kitoatoa akory se, fa tena zanaka ary tena zanaka tianay mihitsy matoa mbola tenenina tsy anarina tahaka an'izao. Ny soratra masina aza milaza hoe ny zanaka tiana hozy izy a, tsy hitsitsiana rotsa-kazo. Azon'i se tsara izany ka fitiavana an'i se ry se no itenenana an'i se a. Mba nanahoana ary izay ny fahalim-panadinan'izy roalahy iny Ranary? Ee, ny ahy aloha i Fetra atokisako mihitsy fa raha i Bary aloha dia ohatran'ny tena tsy fantatro intsony mihitsy e. Fa ahoana kosa hozy izy ianao e? Hay, ohatran'ny misy mandondona izany. Ehe, misy mandondona. Mandroso e! Za ihany ka! Hay ve i Fetra e? Ka nanahoana ny. Afaka ry dada sy neny a! Izany ve? Afaka! Ka zay. Tena faly be mihitsy aho. Misaotra an'Andriamanitra izany ry Fetra a! Zay mivady koa ne ka tena faly be mihitsy anaka e! Vao eo mihitsy zao zay no miresaka hoe anahoana re? Ary etsy aloha ohatra izany zanaka izany e! Etsy. Mamy izany! Ary hono hoa, mba aiza aloha i Bary no toa sa tsy niara-nody nareo roa lahy no Za vao nahita ny anarako dia lasa nihazakazaka be nakaty ko. Fa izy aloha tsy afaka e! Fa ny haiko fotsiny hoe hoe niaraka ny namany hoe andeha hanao arrosage zany nga ry zareo? Manarana ary fa mety hanao toetra hafahafa indray ry zareo ireny a! Fa hono hoa ry Fetra, dia inona izao no kasainao hatao? Raha ny faniriana hatry ny mbola kely aloha ry Neny dia hoe hanao dokotera no tanjona. Nefa ankehitriny noho ny fiovaovan'ny andro sy ny volana ary ny taona ka nandinika ny fiainan'ny zanak'olombelona aho e! Dia ohatry ny niova indray ny fisainako. Ie, dia hamboly sa hiompy ny zato izy e? Aa, tsy hoe hamboly na hiompy ry dada akory fa. Fa inona? Karazandrazana dokotera ihany izany ilay izy e. Hay kosa? Fa tsy hoe dokotera ara-tsiansa akory fa. Fa dokotera inona? Dokotera ara-panahy. Dokotera ara-panahy ahoana ry Fetra? Izao re ry izy mivady raha tsorina a. Ehe, hoe ahoana? Mikasa hanao mpitandrina ny zanakareo. Izany hoe hanao pasitera izany e. Hay! Tsara izany anaka, tena tena asa tsara mihitsy izany, mahafinaritra mihitsy. Tena mirary soa leroa a. Tena mirary soa mihitsy ry se a. Araka ilay voalaza ao amin'ny Timoty voalohany toko fahatelo andininy voalohany manao hoe raha misy olona maniry ny asa mpitandrina dia maniry ny asa tsara izy. Asa tsara izany se. Misy olona izany. Ndana aloha ovay izay Fetra a. Jereko e. I Bary ny dada sy neny a. Hay tonga Bary. Dray ve ato daholo nareo rehetra rehetra e? A? Andrefa! Oay, torany neny! Torany, torany reninareo ra, torany reninareo rankizy a! I Bary a! Bary a, avy haingana se vonjeo aloha! Vonjeo e! Eh, zareo koa rangahy Bary tonga dia atoroko ry maman ve vao mahita anay tonga dia matoroko sh. Mandehana se maka rano mangatsiaka haingana e! Haingakaingana se ry Fetra! Hay, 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 hay. Ty ny rano ry dada. Ty ny Aiza, rano. aiza any, aiza anaka. Io, io e, io e. Ty koa misy afokasika ny entiko. Aiza? Zay iny ka. Zay iny fa mahatsiaro tena. Aoka aloha any amin'ny bar fa inona koa ary no nahazo an'iny teo koa. Tsia, alao aloha andeha ho any mihitsy aho ka. Inona ary no nahazo an'i Nedala teo? Raha mbola miverina izao ataon'i Sezor Bary a! Eh, dia ahoana ry dada? Dia ho roahako tena tsy ho zanako intsony mihitsy se fa mahakamo mihitsy a! Tena mandreraka mihitsy marina e! Bary a! Bary a! Ahoana letsy ry zandry e? Avia kely ne se Ahoana, ahoana, inona no tadiavan'i Lana indray letsy ry rehetra? He, mba miantso an'i Rajoky indray hono ry Randry izany a! Ka ahoana letsy, misy inona? Maniraka an-dry ianao mabotrabotra. Tsy izany letsy aza anaovan'i Laobolany gasy fa inona no tian'i Azo tenenina? kirahana ve aloha se vetivety e? Ho aiza? Mividy fanomezana ho an'i Dada sy Neny e! Omena azy amin'le fankalazana faha 19 taona hanaovana mariaziny re a! Hay e! Ka tsisy koa letsy zany ry Fetra kely a! Ka zao an! Tonga de mety ny vola de aleo hividianako anazy ihany e! Eny ary e! Zay fa tsy ela loatra koa zany e! Dia mandehana haingana ary fa mbola ho fonosina koa anie e! Hein! Zay fa lasa letsy e! Hein! Raha ty vola ty indray aloha dia fotsy ty letsy ry Fetra kely a! Tsisy hividianana fanomezan'lah zany ho an'i Rabainina sy Rabaofy zany eo fa tsy nen'lah no efa vola adala tompoko e! Ary ho ahita elah androany fa rahampitso maraina na rahampitso atoandro mihitsy Rabary vao miverina mody eo e! Zay letsy ry Bary fa any am-paosy any an-kibonay ty androany e! Ho tratry ny taona mitsingeringerina indray anie ry dada sy neny nareo amin'izao taona izao a! Eny e. Misaotra betsaka Fetra a. Taona papa sy maman. Dia ity misy cadeau kely dia kely avy aty aminay sy avy aty aminay mirahalahy zanakareo e. Dia misaotra rankizy fa mahafinaritra be mihitsy izany a. Mbola ity ry Fetra. Hay izay letsy izay fanomezana tenenin'lah io fa tsisy an'izany aty fa ny any amin'lah atolotra raha misy any e. Ohatray! Fa ahoana ry Bary a? Tena menatra anareo indray izay ry Dada sy Neny. Aza atao mahamenatra anao izany anaka fa ohatry ny misy mandondona ange izany e. Andany izany Bary jereo a. Aleo re jerena Fetra. Eny ary Andana ry Fetra jerena. Aleo jereko ary e. Iza? Polisy azafady, saika mba hijery kely an'i i Bary. Ah, fa, fa maninona izy? Fa maninona? Oay, safotra reninareo marina. Tena torana indray neny. Fa maninona koa ry Bary? Aleo aloha vonjeny neny ry dada. Ay, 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 tena. Etsy aloha hoe haingana ry se a. Haingana ry Fetra, eo aloha kiseho a, kiseho haingana reninareo e. Ahoana koa ary ny adin'i Bary iny? Ee, ao aloha kiseho re a! Ao ary e! Ao kiseho haingana izy e! Fetra, andeha se haingana maka dokotera e! Haingana se ry Fetra! Makà dokotera haingana se e! Eny ary e! Lasa e! Ay ay ay! Aiza ary ze atsy atsinanana trano kely atsy koa Fetra tsy miverina foana? Sa tsy ao dokotera? Hay tena aiza ary izany? Mandroso ianao dokotera. Hay Io mbola tsy mahatsiaro tena io. Mandroso ianao dokotera. Eny tompoko. Io marary io e. Dokotera. Etsy ary aho zahako za marary. Eny etsy izany marary. Ka mikisakisana kely ary aloha nareo mianaka izahako marary e. Izaho re dokotera. Mipetraha aloha etsy e. Eny e. Aiza moa ilay tensiomètre teo? Ohatray ary ohatran'ny tsisy niniana intsony aho izany e! Ah, manahoana izao dokotera? Ohatray. Maninona? Dokotera, ahoana izao dokotera? Izao ry izy mianaka. Eh. Mahaiza mionona fa tsy misy hevitra intsony ny aminy. Maty ve Rali? Mahaiza mionona re e! Maty izany neny e! Maty izy. akanjo a. Maty raha lety ray olona. Ah, zao henoy aloha fa tapaka ny lalan-dRavaventy. Lalan-dRavaventy ra lety. Loza loza. Mahaiza me mionona tompoko. Lisy a. Tena efa iray volana izay no tsy nahitako an'i Rabôvy sy Rabainina marina. Ary mba nanao ihany ary izay Rabôvy tamin'iny lozako tamin'iny ndre mandeha iny. Tssy aa. Za aloha elah lorobary dia tsy lazo mivoaboaka mihitsy elah na ny kely fa ny polisy zao tena manao sava ho an'lah mihitsy ko hum! Tena tsy azo atao na ny mitsiditsidika any an-trano ara fa oay dia tena hivetra ty marina oay! Dry ary tena bary bary! Ahoana letsy ry zandry? Manao ahoana se? Ka ahoana oay ze lah zany ka ahoana? Inona n'inona efa misy inona letsy ny mihanahana ohatran'io ah? Maty ne ry se i Neny e. Ah? Maty hoa Neny. Hatramin'ny nisian'ilay polisy nandeha nisambotra an'i se iny dia. Dia marina ve letsy zany ry zandry e? Marina izany fa zany izany ve dia ho atao vazivazy e? Tena loza izany. Tena loza letsy izany ry zandry kely. Niezaka any aho nanao fampielezana tamin'ny radio sy ny gazety nitady izay mba hoe hampandrenesana an'i se nefa izao tsika mifankahita. Maninona moa raha mody amin'izay se e? Inona hoe letsy ry zandry e? Maninona raha mody amin'izay se hoa? Aa. Mbola hody ihany aho letsy indray andro any fa aoka aloha handeha amin'izao e. Aleo aloha handeha amin'izao fa. Eny e, zay ny azoko ambara an'lah fa aleo letsy elah ilozako aloha fa de mandra-pihaona letsy e! Zay fa lasa letsy e! Eny ary ko! Ah, tena mampalahelo le zalahy iny marina. Aiza ve rangahy de renin'ny tena zao maty de tsy mbola mampiraika azy hitodika hody an! Hum. Ah zay! Tena mahatonga saina ihany iny tenin'ny zandry kely iny e! Maty neny na ny nandevenana anazy ara dia tsy reko akory. Humm. Alao rangahy andeha hiasa fa eh! Alao zany hijanona any fa zany indray ve letsy ry Bary no atao mampiasa saina an'lah eto a! Izay fomba hamelomana ny tenan'lah letsy izao no tsy maintsy eritreretina. Sady tsaroako tsara anie le tenin'i Papa Andriamandery io e! Raha mbola miverina zao ataon'lah zao dia tsy mila ny hiverenan'lah ato an-trano intsony aho. Dia dada ve dia te hivadika amin'ny fanekena? Tenin-dehilahy nen'i dada iny ka tsy afaka ataon-doko ry papa a! Alao koa handeha amin'izao samirery rehefa tsy tianao hiverina aminao intsony e! Hono ary Fetra, mba nanahoana ry se izay Bary? Mba ohatra hoe hanan-kevitra ny hody aty amintsika ihany ve izy izay sa. Nifankahita ihany tokoa aloha izay fa izy nilaza hoe andraso aloha andro ny tany hono. Fa ny ahiako ary dada dia izao e. Ny amin'inona izay ry se? Sao dia mba matahotra an'ilay teny nataon'i dada taminy iny ary izy e? Humm, le hoe maninona? Le hoe raha mbola miverina ihany izao ataon'lah izao dia tsy isan'ny zanako intsony lah, ary tsy mahazo miditra ny trano intsony, tsy tadidin'i dada ve iny? Ee, lazao izy ry se fa mbola handray azy aho, ary tsy hanary azy mihitsy aho, tsy hanary azy ho zanaka mihitsy ahako, ary tadidin'lah ange lesy e! Fa misy fitenenana izay raha hoe fitenenana izay manao hoe tsy misy ray aman-dreny mahafoy zanaka. Hay, fa ny zanaka foana no mahafoy ray aman-dreny. Mba fampitahorana ataoko azy fotsiny nge lesy ireny e! Mba hoe nentiko nananatra azy mba hahatonga saina azy nefa dia ee. Teneno leroa izy a! Teneno leroa izy fa zanako iny zanako foana a! Tsy ho ariako mihitsy re izy a! Hay, za manko gaga ihany ka. Hoe tena sahan'i dada marina ve nanatanteraka an'ireny teny nolazainy ireny? Oka lesy fa miaiky tanteraka mihitsy aho fa tsy nety iny nataoko iny a! Nety ny foko sy nety ny hatezerako fotsiny aho nge lesy de mba nitabataba taminy fa hitan'lah ihany nge rehefa tezitra ahako e! Eny ary fa eny e, ataoko izay ahitako azy ry dada dia ho ampitaiko any mihitsy izay teninao izay a! E, ka zao e! Efa nambarako tamin'i Seto ihany moa fa tsy misy zanaka mahafoy ray aman-dreny izany re a! Azon'se e! Tsy hahafoy azy mihitsy aho re! Humm, tena marina izany ry Dada. Sady eny e, fantatro koa anie ny toetran'i Dada e. Nefa atao ahoana tokoa moa ny entina hoe hanovana ny zanaka raha hoe tsy hanafay na hoe tsy hikapoka azy mihitsy aza raha azo atao ny ray aman-dreny e? Ka sao nge misy tenin'Andriamanitra mihitsy ary manao hoe kapohy kely ihany hozy ny zanakareo. Azon'i se izany? Kanefa tsy hahafaty azy izany hoy ny tohin'izay tenin'Andriamanitra izay. Hum. Mety ny tenin'i se. Hum, izao no saiko lazaiko e. Raha hoe goragorahana koa anie ny fitondrana ny zanaka ao an-trano dia mety vao mainka mampibirika azy izany e. Izay koa aloha e. Hum, fa izany hoe ny fampahalalana azy ny fahendrena sy ny lalana tokony hizorana izay no tena zava-dehibe. Ee, ka izany tokoa ry Fetra a. Ary dia tena nisy fahadisoana mihitsy ny nataonay sy Ratompoko-vavy, reninareo izany, kanefa soa kenda ahitsako ry se ary soa lavo ahy amindra e. Marina izany ry Dada, atao ahoana tokoa moa no ahitana ny hatsarany mazava raha tsy hita maizina e. Tompo ô, mifona Aminao aho, mibebaka mihitsy eo anatrehanao, satria tsy mba nahafantatra ny fitaizana tokony nataoko tamin'iny zanako iny, ka nahatonga azy nivily sy nania. Tompo ô, mamelà ahy, ary toroy hevitra aho mba entiko hananarana azy amin'ny sisiny. Tompo malala. Ampodio ilay zanak'adala. Ampodio aty amin'ny rainy. Saika hiteny indray hoe ray aman-dreny nefa reny ary efa efa tapaka lalan-drà lehibe ary dia maty. Ianao Tompo no aoka noritory ny fo vatony. Amin'ny anaranao Jesosy no anaovako izany vavaka izany. Amen. Mbola hahatratra ny fahavelomako sy ny fotoana andriko ihany ve ny hiverenam-bary eto amin'ity tokantrano ity e? Hay, za ty dia efa mihaosa dia mihaosa ihany. Setrako ity sahirana amin'ny fianarana tony. Hay, Tompo ô, ampio amin'ny fianarana, ampio amin'ny fianarana mihitsy iny fetra kely iny. Efa nanolo-tena ho Anao izy, ary dia efa nanolo-tena hanao ny asa fitoriana ny filazantsaranao ihany koa. Tahio izy mba ho tody soamatsara amin'izay efa niriny. Misaotra Jesosy ô. Amen. Any zay dada sy fetra. Ary mba manahoana ary ry George a, marina e. Dia tena tezitra marina ve dada e? An? Fony izy niteny tamiko hoe tsy hamela ny hidirako any an-trano intsony e. Dia mbola ahitana ny teniny ihany ve izy? Na hoe tenin-dehilahy aza ireny? Asa, mety mbola handray ihany izy sa tsia? Mety hanana lolompo amiko mandra-pahafatiny mihitsy izy e! Izay mihitsy no tena marina e! Nefa, ho sahany tokoa ve ny hanary sy hanadino ahy fa tsy ho zanany intsony ary tsy ho isan'ny mpandova azy avy hatrany rahatrizay? Nefa iza tokoa moa no mahatonga an'izao e? Za ihany sa ny. Aa. Tsy fantatro. Mety nisy fahadisoan'i Dada angambany. Tsy hieritreritra an'izany aho e. Ary lehilahy koa elah ry Bary a! Lehilahy elah ka tsy maintsy mijoro e. Tsy maninona na ho lasa tontakely ary ny taranak'elah ry Bary tsy maninona. Ndao letsy handefa lehilahy mivelona aty a! Tsy misy lehilahy boky herintaona zany letsy ry Bary a! Tena mafy loatra izao fitsapana mahazo an'i Zoka. Marina tsy tena manaotra noho ny nahazo an'i Joba. Maty Neny. Maty koa Dada. Bary lasa mpirenireny eny an-tsena sisa. Hum. Fanamboaran'Andriamanitra daholo ve izao sa inona e? Tompo ô, tsy hisaraka aminao mihitsy aho nefa na misy izany na tsy misy, na oviana na oviana. Izao tokoa ilay hoe fa na zovy na zovy mitondra ny hazo fijaliako. Ny tsy mitondra ny hazo fijaliako mantsy e, dia tsy mendrika ny ho mpianatro izy. Aleo hitsena dia ho jerena aloha izay tokony ho atao laoka sy hanina fa. Ary tena zandry kely? Ahoana letsy ry zandry ary tena variana anie lah zany e? Hay ve bary e? Ka ahoana letsy ry Fetra? Manao ahoana se? Hum. Zao hitan'lah salama tsara zao letsy e, tsy maintsy velona foana letsy ny zokin'lah fa ilah ndray aza taitaitra zany a. Noho ny fitahian'Andriamanitra. Asa aloha. Bary a. Ahoana letsy ry zandry? Misaotra an'Andriamanitra aho fa tena nampionontsika ny roalahy. Zany an? Asa zay telo volana zay no tsy nifankahita intsony tsika. Ka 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 inona ny vaovao aloha e? Dia zao ry se a. Uhum. Telo volana lasa koa zay dia nandao antsika i Dada. An? Maty izy noho ny alahelony an'i Neny moa mazava ho azy. Humm. Misy olona ihany ny rano hoe hitady an'i Se fa sahirana mafy aho nefa dia tsy hitako izay hoe toerana mety ahitana an'i Se sy hilazana ze zany vaovao ratsy zany amin'i Se. Tsy fantatro letsy ry zandrina. Tsy hitako letsy e. Dia kamboty sady ve letsy ry zandry kelintsika se a. Aza Toa miteny menatra an'izany ihany Se. aho letsy handatsaka ny ranomasoko eto imason'lah nefa. Za zay zokiny lahy tokony hampaherena ka mahereza letsy ry zandry e! De mahereza letsy e! Ka zay letsy ny anjarantsika zay lahy io letsy tena miloloha lanitra tsy maintsy lena letsy tsika ry zandry e! Ary mandia tany tsy maintsy lavaka fa de mahereza letsy ry zandry e! Aza mitomany ohatran'izao aloha se e! Izao no lazaiko an'i se, Nahoana tsika letsy ry anie Fetra? tsy kamboty araka ny lazain'i se teo fa manana ray isika. Manana ray iza ndray letsy fa nga misy dada kely ndray letsy any e! Elah letsy aza mba aza mivazivazy tsony letsy e! Fa samy kambotintsika ze lahy kalou mba tena mba tena samy matotra letsy ry zandry e! Ianao ze tsara e, manana ray isika hoa araka ny lazaiko an'i se teo, Fa ray ary iza tsy iza letsy e? izany fa Andriamanitra. An? Azo sy tsara Andriamanitra. Ray tsy hita maso letsy zany ry Fetra a! Bary a! Inona ary zao no eritreretin'i se amin'ity fiainana ity ka? Zao letsy e! Tsotra ihany letsy ry zandry e! Zao an! Alao letsy zaraina ny lovantsika antsamy dia samia masina tany letsy ry zandry manomboka zao a! Zay ngamba letsy no tena mety e! Sa ahoana hozy elah? Tena tsoriko amin'i se fa tsy nampoiziko izany mihitsy ny valin-tenin'i se. Inona indray no tian'lah anontaniana letsy ry Tonga dia zandry lova ny ao a! an-tsain'i se. Raha ny lova tsy hita maso ry se dia tsy mahamaika zany a! Fa inona no tadiavin'lah an? Fa nga letsy ry zandry mbola hitady lova tsy hita maso indray ity lah an? Hitady volamena any ambanin'ny tany sa hitady inona e? Ka letsy ry zandry kely a! Zao fotsiny no lazaiko an'lah ry Fetra an! Hum. Za aloha dia tena ilaiko maika ny any lova e! Efa mety misy programme tena efa maty paika mihitsy letsy ry zandry hikarakarako an'io a! Ary mety hahasoa an'lah koa ne zany e! Ka zay letsy no izy a! De aleo zaraina sa sa tian'lah ho anah rery? Alao koa letsy ho anah rery rehefa misalasala lah ry zandry e! Eny e, tsy maninona izany fa Ahoana? Mba tiako hiara-mandova amiko kosa e! Azo se tsara? Ka tonga de zarao ary e! Henoy se tsara aloha fa aza tapahana se e! Ny tiako hiaraka handovako amin'i se a, dia tsy hoe lova mety levona sy mora lo. Fa le lova avy any, tsy lova avy amin'i dada sy neny koa. Fa inona indray letsy, fa zao aloha letsy ohatran'ny miala tsiny an'lah kely e! Za letsy aza ataon'lah se zany fa ataovy elah letsy e! Ohatran'ny hafahafa be letsy zany se zany hoe elah koa letsy. Ein dia tohizo ny Eny ary e, paozin'lah. raha zay no tian'i se, raha zay no tian'lah tsy maninona ary e! Eny dia ahoana? Mba ahoana tokoa zao ny ny fiainan ny fiainan'lah aty ka? Iss, resaka lava be letsy zany. Hoe tena polisy. Lasa letsy fa manaraka indray letsy e. Eny ary e. Hay, hay, ary tena mangatsiaka izany andro izany an! Eny itsy ry Bary ity akanjo ety an-koditra ity sisa. Ratsiratsy fandeha izany fiara izany. Inona ary no atao? Izy, jereo ny olona tonga ohatran'ny tena hitako falifaly daholo mihitsy e. Jerena ary ilay rabainina mangataka ary ary ohatran'ny... Aleoko rangahy mba mitapify eo akaikin'ny rabainina eo dia mody manamody afenina indray ve tsy ny tanan'ny lahy ankiray ry Bary e. Dia samy mangataka eo fa ahoana ny tsy azo e. Misy akisary bainina e. Misy akisary bainina fa samy mpangataka anie izao fa tsy... Eh, mangataka ramatoa. Mba omeo madama. Omeo tahin'Andriamanitra ramatoa. Dia marina Rabainina fa ohatran'ny taonareo foana anie nomen'ny olona vola zany fa ze tsy mahazo mihitsy e. Rabainina koa tsy. Tena malemy re, manan-kilema re tompoko ô. Mba mangataka re tompoko fa tena manan-kilema e. Marina e. Ohatran'ny tena. Aleo rangahy foana atao. Aleo rangahy. Asiana soratra eto amin'ny baoritra eto hoe moana sady kilemaina dia tsy mikozy mihitsy elah ry Bary a! Dia izay ny olona mandrotsaka fotsiny. Aiza aloha rangahy izay a! Rehefa tsy mahomby ve letsy hita eo ihany ny tetika e! Mba mangataka aminareo aho fa manana kilema sady moana ny ray aman-dreniko efa maty za rery sisa. Zay rangahy! Mba ho tsisy tsisy olona voapetraka ao amin'izay. Fa hono ho'a ry kely ty a! Be akoako ny volana Ry kely ty a! Ry kely ty ho'a! Za ange manontana an'ilay kely e! Aza ampiresahana Rabaina. Ka sao ry kely e! Fa gaty koa moa tena antsika raha ka maty ray aman-dreny, kapoty! Tena kapoty Rabaina ary aza mipasoka ahy fa. Mampalahelo tokoa izany anaka ty. Ka. Ary aza vakivakiana Rabaina io soratra io fa nareo koa tsy. Fa isinao ve tsy manan-kavana no mandehandeha aty? Efa hita fa hita fa manana havana ve Rabaina dia hangataka ohatr'izao a? Ka tovolahy tsara tarehy zao ve dia hangataka ty? Ka kilemaina Rabaina ko maino koa Rabaina tsy ndeha mandeha any raha tsy te hangataka eto aty rehefa azon-dRabaina ireo. Tsia, tena fokony ity omena anao fa saingy hitanao ihany izany fahalemeko e! Jereo tsy misy intsony sa ny tenako efa malemy, izaho efa mihaosako ty marina moa. Fa inona no tena tian'i Rabainina kosina dia ok izay fa. Kely misy ariary roa hividianan'ingahy mofo dipaina. Sy Rabainina koa ve manany any dia tahaka ao Rabainina farany mba ariary roa koa ve dia avelona fa tsy. Ampiana izany ny nen'ilay kely, kely misy ariary telo. Hividiananao gâteau. Tsy maninona Rabainina fa aza mampiakatra ny tambavy foana rô. Tena aleo ihany le tsy miteny ry Bary fa toa tsy mahomby le soratra. Aleo tsoahana. Tsy tsy marina re tompoko fa tena tsy manan-kohanina re dia voatery manao an'io. Mba mangataka re tompoko a. Mangataka re tompoko a. Ty elah letsy ry Bary ty tena lasa mpangataka ve letsy ny hiafaran'lah? Tena aiza ary fetra amin'izao zandry kely ve izao dia tena mety tena ampio letsy ary zandry kely e. Tena samy zanaka samy zanaka ihany letsy tsika zay lah ry fetra dia tena zao ve ny hiafaran'lah ry Bary? Za le resaka lova koa tena tsy vita hatramin'ny farany fa tena Oay! Misy polisy, aleo rangahy mody miondrika, aleo mody miondrika rangahy fa tsy Ireny fa lasa, ireny fa lasa. Matahotra polisy izy Aleo rangahy petahana ty nen'Rabainina ty dia lasa elah ry Bary mandeha. Hita letsy k'efa samy ratsy ihany ny hafarana letsy e. Da aleo rangahy zay no atao a. Io ry Bainina e. Ry ramatoa ry nge tena miantso anareo e. Ry arina ry Rabainina fa nareo koa ve mijery. Ah Ranemy marina e! Aleo anie mba hoentiko ny hitanao fa tena tsy manam-bola mihitsy ange izany ny boay kely e! Ah ka ka ahoana Raneny a? Ah, ity iray ity izao a 500. Dia aiza kosa ry neny? Mavesatra ange ra neny e! Mavesatra ange ra neny e! Dia ty ra neny a, ty anankiray ty katra 200 ty, ty kelikely ihany ty dia 200 ty harona kely ty. Ah, tsy tsara mihitsy ra neny fa za ange tena matanjaka e! Ah, entiko izany a! Ndroa no entiko. Ah, zakao tsara ao e, bata tsara. Ah, Dina, fa eh eh, aiza no nandray e? Ahoana e? Allo Raneny a. Ah, za mitondra andreo a, anareo, hein. Efa anareo tsisy mahazo mibata mihitsy. Tsy mahazo mahazo mibata fa anah io reto anio a. Allo Raneny tonga dia hoentiko rehefa. Anah io ry ty e, anah ry ty io a. Fa elah elah letsy. Ty zany efa elah. Elah vahiny amin'ny eto an-tanàna elah fa elah mangalatra ny Elah ry ty io vahiny fa eo lah fa hitako reo a. Andao Raneny tonga dia hoentiko. Eo elah, may elah. Ah, ino Fa elah fa elah. Ino elah ty a. Ah, ino ty a. Ah, tazony ty. Ino elah. Ah, eo amin'ny lohany ino ty. Eo. Eh, ino lesy ty elah. Elah ve? Elah ve? Ino ty tatazo a. Ino elah. Ino ty. Ino ty. Ino ty. Zao ihany a. Tena narary. Ino ty. Manainga letsy. Ino tatazo a. Ino ty ino elah. Mangalatra ty. Ino ty. Ah. Ino kely ino le nangalatra Ino ty. Vatana polisy ty. Ino ty. Eh, le polisy. Fona ry olona. Ke, tratry le mpangalatra. Fona ry. Fona ry ry olona fa marary. Brigadier! Atery manaraka! Ah, mipetraha aloha rangahy. Hein, dia valio ny fanontaniako. Hono hoa, inona no nataonao teny an-tsena? Hein? Fa ka efa nanazava taminareo anie kaomisera fa tsy za mihitsy anie no diso tamin'ny. Ahoana? Ka tsy za anie hoa no diso fa le zalahy anankiray. Ka ahoana ny mangany nareo e? An? Ay, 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 aza vonoina re kaomisera fa tsy diso fa sady tsy namono olona tsy nangalatra zany aho kaomisera. Valio ty fanontaniako ty. Ahoana no tonga dia tazominareo fotsiny ohatr'izao e? An tsisy orio raha e, valio ny fanontaniako. Hono hoa. Ino kaomisera? Tsy elah moa le nangalatra teny Analakely? Tena tsy zay zany rangahy fa asehoy ny porofo raha ahoana zay ny taninareo fotsiny am'izao. Aiza ny kara-panondron'lah? Ndrefa avy aiza fa very ny kara-panondronay. Aiza ny ray aman-drenin'lah? Ka efa kamboty anie kaomisera e. Tsisy kamboty zany le ty a! Hay kamboty elah! Neny kaomisera. Mitodia re ty hoe, mitodia ty amiko. Iko rangahy Hay elah ty mihitsy zany le efa nitadiavinay hatramin'izay. Tena tratra ny rain-dandry zalahy. Fa inona marina ny dikan'izao e? Mametraka gant. Mitodia tsara ty Inona ny amiko dikan'izao elah. kaomisera fa tsy azoko a. Tsy be famaliana ity fa inona elah a! Inona elah a! Mbola ampiana? Mbola tsy mbola tsy marary? Ity ny cadeau! Ity ny cadeau e! Mbola kaomisera. Mbola kaomisera. Hay mba olona kely aina ohatr'izao ihany ka miseho azy ho tena rain-dahiny mihitsy le ty. Tena vaky mihitsy ny tapikandrin'ny adala izany. Ah, tsaboy ihany aloha ry zalahy. Ampidiro any amin'ny anona any aloha tsaboina fa tena. Eh. Ay, dia ambeno tsara ah. Eh! Misaotra anao Jesosy fa kely sisa dia ho vita ny fianarako. Hivoaka ho mpitandrina ihany. Manomboka eto izany dia hiandry an'ireo ondry mania amin'izay, hitady ireo ondry very ihany koa. Ary dia anisan'izany ny rahalahiko, i Bala. Eh! Taratasy ô! Taratasy ô! Faktera. Taratasy ô! Eh, ho avy ô! Ah. Manao ahoana tompoko? Manao ahoana ianao ramatoa kely? Ah, saika hanatitra taratasy ka. Ay, ao. Ity re tompoko. Hum. Misaotra anao fa voaraiko ity ka. Dia ity mba soniavo kely azafady a. Ay, aiza? Ity. Hum. Misaotra tompoko. Ay, misaotra anao e. Urgent, hum. Fa avy aiza koa ity ny hoe urgent? Andraso e. Hopitaly, hum, avy any amin'ny hopitaly izany ity? Ahoana koa ary izany? Izaho koa moa variana eto fotsiny fa aleo tonga dia sokafana. Andraso e. Any Fetra. Marary mafy aty amin'ny hopitaly ny zandrinao. Naratra mafy noho ny vono nataon'ny polisy taminy, omaly, ka mila anao ho tonga haingana aty amin'ny hopitaly aho. Dokotera. Hum! Marary mafy any amin'ny hopitaly Bary? Fa inona koa ary no nataon'ilay zalahy iny? Aleo hiomana dia andeha ho any raha izany e! Nefa aleo aloha hivavaka kely ho azy ngamba e! Vavaka manova zavatra tsy fantatra izay manjo azy iny. Andriamanitra ô! Mangataka aminao aho ankehitriny. Ianao mahafantatra Tompo, Ianao mahalala ny manjo iny zokiko iny. Mangataka aminao aho Tompo ô, ny famindramponao anie handrakotra azy. Mangataka aminao aho Tompo mba ho tonga eny aho, mbola tsy manino tsy maninona izy. Misaotra indrindra Tompo ô. Amen. Ka manao ahoana ianao dokotera? Ah, manao ahoana Fetra? Ka manao ahoana izy izay? Ah, mbola, mbola reradreraka mihitsy izy eo ka. Izany ve? Nefa mety ho azo resahina ihany. Eny e. Tsy maninona fa aza maharitra loatra anefany an! Eny ary e. Bary a! Bary! Ahoana letsy ry zandry? Hay fetra ihany ka. Hay ve elah ry zandry efa fantatro ka. Ah, tena voa letsy ry zandry. Tena voa mafy letsy fetra. Ohatran'ny tsy hitako letsy e. Ah, tena diso letsy ry fetra. Diso letsy ry zandry kely fa mamelà elah e. Foko amin'lah lehilahy le tsy mahafantatra nefa fahadisoako hatramin'izay. Ay, ay, ao le tsy mba marika ny hitako. Ao ary e. Letsy, natao Aza matahotra se fa za tsy manana alahelo amin'se mihitsy e. Tsy mba maharary. Zay, mety zao? Ok, misaotra letsy ry zandry. Karakalo letsy ry zandry. Aza matahotra se f'efa Ka zao letsy misy ry fetra. Satriko ny hifampiresaka amin'lah ela be eto. Sady te hahita ny tavan'i Lafona ary te te handre ireny teny efa sy fananarana nataon'lah tamiko taloha ireny. Te hiara hifaly amin'lah letsy, indrindra amin'izao maha kamboty antsika izay lah zao. Nefa zao letsy e, efa kely kely letsy sisa ny ny andro iainako a, kely letsy sisa ary ny fa fantatro fa vitako ny fianaran'lah mpitandrina. Miarahaba an'lah letsy ary dia mitsodrano an'lah hatramin'ny farany aho. Aza malahelo ohatran'izao aloha se e! Reraka letsy ry Fetra a! Izao no lazaiko an'i se. Ao aloha makà aina tsara. Mbola hahita dia hahita tokoa se na dia sanatria aza hoe hoe ho faty aza. Ny Tompo moa no Tompon'ny fandaharana rehetra. Ary dia mbola hihaona koa isika any am-parany any. Mbola hihaona amin'i Dada sy Neny isika raha sitrapon'Andriamanitra e! Efa manaiky aho letsy e! Hum! Dia izao koa, izao koa no lazaiko an'i Se. Mbola hihaona koa tsika, ary tsy tsika irery no hihaona any fa hihaona amin'ilay Jesosy Kristy izay hitsara ny velona sy ny maty koa tsika. Ilay efa nolazaiko tamin'i Se e! Ilay handova ny lanitra sy ny tany. Eny letsy e! Fa zao nangatahako an'i se. Zao no lazaiko an'i se. Mibebaha se. Mibebaha fa azo lazaina hoe fa ora. Mbola afaka, mbola afaka mibebaka amin'izao fotoana farany izao ve ilay tsy ary fetra an? Zao letsy izy ry Fetra. Aa. Tena misy farany tokoa letsy ny zava-drehetra. Manaika letsy ry zandry kely anio ah. Efa manaika letsy eh. Ah. Zao e, se koa fa tena reraka dia reraka mihitsy. Zany. Zao no lazaiko amin'se, efa notohizako ny teniko teo e. Hoe mila mibebaka amin'ny fahotan'se rehetrarehetra se. Eny e. Dia izao, tsy ampy fotsiny nefa ny hoe mibebaka, ny hoe mifona amin'ny fahotana vitan'se, fa mila koa se manolotra ny fiainan'se ho an'Andriamanitra. Mifonà dia atolory Azy ny fanahin'se sy ny fon'se e. Eny ary e. Andriamanitra ô. Fony e. Fony aty barik'ireo ireo fihetsika sy fahotana nataoko. Ankehitriny dia manaiky Andriamanitra. Manaiky fa hanompo Anao raha mbola, raha mbola sitrakao. Raha toa ka tsy sitraponao intsony ny, ny havelomako dia ra, raiso ny, raiso ny fanahiko Tompo, mba ho tonga, mba ho tonga any Aminao aho amin'ny anaran'i Jesosy. A, a, a. Bary! Tena maty Bary! Veloma ry Bary a! Veloma Razoky a! Mbola hihaona isika e! Andriamanitra ô! Mangataka aminao aho, raiso ny fanahiny, raiso ny fanahin'ity rahalahiko ity. Amen. Mandria am-piadanana ry Bary a! Dokotera, vita vita ny adidinao fa maty Bary. Misaotra anao aho ny amin'ny fikarakarana rehetra vitanao. Mankasitraka Dokotera. Humm. Tsy dia misy inona akory fa izany indrindra ange no nampiantsoako anao e! Izaho mihitsy no tena nampiantsoako anao maika dia maika fa efa fantatro mantsy fa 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 tsy ho ela izy e! Fa misaotra an'Andriamanitra aloha fa afaka mibebaka ihany izy talohan'ny nahataperany ainy e! Mba hahazoany mandova ilay fiainana mandrakizay. Eny tokoa fa maninona hoa Bary no nanao toy ireny e? Humm, tsy dia fantatro loatra aloha ry dokotera fa ny mahafaly ahy koa dia ny fiovany teo am-pialana aina. Tena manana ny fotoanany tokoa ny Tompo ry dokotera. Tena marina mihitsy izany. Jerenao tsara, misy ny olona vao hitoriana fotsiny izy hoe tsy tokony hifikitra amin'ny fahotana ianao fa tokony hibebaka, tokony hanantona an'Andriamanitra dia eo no eo ihany izy tonga dia mibebaka. Fa misy kosa nefa ohatran'ny ohatran'ny Bary teo izao, iray minitra sa iray segondra akory aza e, alohan'ny nahataperan'ny ainy dia teo izy vao nahatsapa hoe tena nanenina marina dia niova. Tena manana ny fomba iantsoany azy marina Andriamanitra ry ry Fetra a! Tena samy manana ny fomba iantsoany azy mihitsy ny olona rehetra rehetra e! Fa ny an'i Bary iny ngamba no antsoina hoe fiovana farany. Natolotra anareo teo. Ilay fiovana farany. Indray miseho ny soratan'i. Ravelonarivo Andriniaina Hugues na Aboaly Mandalina. Ireo namehy aina ny tantara. Antra, Annie, miaraka amin'i. Rivo, Jans ary Julien. Mandray feo. Julien.